Salama tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko, manasa anao e, hanaraka an'ity vaovao e, ty vaovao e. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Ety am-piandohana izay dia maneho ny fiara-miory amin'ny lahatra sy ny fianakaviany manontolo. Mahereza lesy dada, tsy maty izy fa matory, dia rehefa mifoha izy efa niova tontolo. Aza manahy, isika aza mbola andeha, ary matoa ela ohatr'izao dia ny fitiavany no be. Isaory Andriamanitra fa izy nanome fotoana be dia be niarahan'i dada tamin'i se. Matoa be mpakafy ity fandaharana ity e, dia noho ny talentan'i Lany ry lety e, ka ny ekipa rehetra maka hery f'aza adino efa mandra-piadanana izy any fa zay dia mino ha! Eran-tany no mankalaza azy ity, 14 février, fetin'ny mpifankatia, hifanakalo teny mamy, hifanolotra fanomezana, ny fo manolotra no tena jerena ny hangezana, hividiano labozia ireo Saint Valentin, pas trop mifankatia raha Saint Valentin. Mivavaha aminy alohan'ny hilatsaka terrain na fandriana bois de rose na palissandre na pin. Ny andron'ny Saint Valentin tamin'ity fety vao niforona dia nifanandrify amin'ny fotoana firaisan'ny vorona zany hoe nampifandraisina tamin'izay zany ny firaisan'olon-droa mifankatia. Taty aoriana dia malaza hoe fety commercial zany hoe fety fitangozana vola aman'alina na zany na tsy zany. Rehefa aty dia mahafoy e, mba manalava le fitiavana hita fa fohy e. Mahafoy marina ze tia e. Ze tia tanindrazana, hanavotra ty firenena anaty ady mazana. Vaovao mahavelom-bolo avy any Nosy Be, paositra malagasy ny MPTNT. Fa isaina daholo ireo olona mandoa hetra, fa sao dia misy manao fika voretra. Nomena fiara iray sy moto 10 ny kaominina Nosy Be, hanamoramora ny fitakiana. Mety kosa izany e, aleo ny vola tsy ariana any, alefaso hiroborobo any ny fizahantany. Ka dia efa any Nosy Be no hanombohana an'izany. Tsara rehefa miezaka hampandroso an'ity tany. Mila président ny Sénat Ratotsimanana. Lany ingahy Honoré Rakotomanana mai 2001 juillet 2002, 14 taona lasa izy no efa teo. Izy moa no efa tena favori moa sady izy ihany no candidat tamin'ity toerana ity. Efa ela nihetezana tokoa ingahy Raigny izay candidat natolotry ny HVM. Filohan'ny HCC tamin'ny Repoblika faharoa sady akama tsy mahafoy ny Amiral de Bakou. Ka zao de izy no notendren'ny filoha. Mahereza mazotoa aza manao mpitari-bato vilan-doha. Nilatsaka tany atsimo ny filoham-pirenena Ampotaka, distrikan'i Beloha. Hijery ny olona maty mosary ny anton-diany saingy efa nisy nisongona izy tamin'ity fitsidihana. Nifanao ray andro somary tsy de teliny. Rehefa nanontaniana izy de somary namely. Hifamono ary isika sa hifamelona fa nazy fantsy madinika inga Andry Rajoelina. Ny anay hono filoha efa voaomana taloha saingy ny filoha amin'ny mapar no tonga aloha. Tsy hay ho ihany izy na kisendrasendra aloha mbola aiza ity 2018 fa aza miady aloha. Tonga taloha tokoa mantsy i Rajoelina Andry nitondra entana marobe tany amin'ny faritra fa tsy vola sy rano no ilaina ry zandry fa fotodrafitrasa maharitra. Na zany na tsy zany efa tara ihany satria ny fisian'ny kere tsy vao omaly na androany. Tsy fanilahana io tsy faninanana, zay ataon'ny tanan-kavia aza atao fantatry ny havanana. Tsy efa firy tapitrisa moa ny lasa tany sa very, ny olona any ve zao tsy efa tapitra milliardaire. Nareo be cinéma reo aloha tsy afera, kere no ifanenjehana ao ambadika ao mandeha ny sera. Tsy ny eto an-drenivohitra ihany no feno lavaka. Ny any amin'ny sisiny any aza tapaka, lalam-pirenena fahadimy amin'izao, tena na huit aza hoa mety tsy afaka ao, sady zao fotoanan'ny orana, zay aloha tsy olana, satria mba mila an'io ny fambolena tsy ho torana, fa ny lalana kosa dia tsy akamana, indrindra raha sady petatoko no tsy misy fanamboarana, tany aloha tany efa nisy fanampiana azo raha tsy diso aho, avy any Koweït raha tsy diso aho. Milliard ariary raha tsy diso aho, efa tamin'ny 2013 raha tsy diso aho. Miampy ny fanampiana saodianina, fanampiana avy any Abu Dhabi koreanina. Tena raha amin'io ny hoe mbola tsy milamina dia eh vakiana fotsiny hoe iza no tendan-kanina. Nandeha moto ny minisitra nidina tany, Ingahy Roland Ratsiraka fa tsy iza akory izany. Amboary ny lalana aleo ny olona hifandray, ho iray Gasikara tsy ho zarain'ny hafa indray. Ooh, zabadabadabaday, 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 asio doka anakiray. Telma, numéro 1 des cadeaux. Développez votre capital humain avec Interformation commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Tetsy amin'ny IFM izy nanao fampiratiana rehefa avy nakanaka sary tany atsimo atsimo zay ny lohateny nalainy amin'ny alalan'ny sary ny zava-misy ny tantarainy. 15 taona nakana sary Rijasolo, ty resaka selfie anariary 10 tany Paris nanaraka fiofanana photojournalisme. Efa manambady izy fa aza mitakisina. Nilaza izy hoe tsy mahafantatra ny atsimo akory aho fa tiako ny any atsimo, fitiavana tsotro zao. Sary 36 no narantiny tao Androy, Anosy, Ratsimo Andrefana koa de ao zay sary hitanareo ao aorianako ao de sary no pian'ny Rijasolo avao. De tiako misy zavatra mpahafantariko anao, izy koa no nitendry an'izao gitara zao. Ao anatin'ny la ao ara so misy zavatra miafina, so mihinana CD ary sany telina bafla fa ohatry mihaino radio, mihaino ny avoakan'ny vavany tsiry kely panda asu de mosy enona patiny. Rijasolo ao tsara. Salama tompoko daholo nareo. Salama. De mba manaova koa nareo beatbox rehefa avy eo. Amitenena amizay fa tena tsy azoko tsony. Reraka ho azafady amizay lesy mba ajanony. Hay azafady lesy Ratsiry a, merci de mifony e. Zay zavatra zay nantsoina hoe beatbox, mozika dôly zany ka omeko ihany ny morse. Raha tsorina de atao amin'ny vava ny feon-kira, sosasosa mihitsy le vaovao mangidy sira. Tsy satry ary ve izy ty hoe alefa amin'ny rano, sarotra mila fa ze azo aloha ny tany. Efa mba nidina zao ny vidin'ny solika, vidin'entana sisa no andrasana hitodika. Lanja miakatra amin'ny fiainana efa hainay tsara zay, io nefa tsy maintsy mba midina koa indraindray. Nidina 280 ny gasoil ny vidiny, 90 monja ny essence zara raha nidina. Ka zao miandry ny fiantraikany, ampidina frais ve reo mpitatitra, ho hita eo indray ny paikany. Eny fa na de ny vidim-piainana manontolo, satria mampiasa fitaovam-pitaterana daholo. Nidina aloha de tsara e, fa aharitra hafiriana, manararaota manova plein fa zavarina. De raha ohatra hoe tena tsy mety, ndana indray mba mamelona posy na sarety. Epa epa basy gasy epa. Eh monsieur, sans vous offenser, est-ce que vous pouvez m'appeler le numéro 034 classe info? La danse de c'est fini les faux. La danse de c'est fini les faux. Voici la danse de c'est fini les faux. Je suis désolé, mais c'est fini. La danse de c'est fini les faux. La danse de c'est fini les faux. Voici la danse de c'est fini les faux. Je suis désolé, mais c'est fini.